Nisy ireo tompona andraikitra ambony no tendrena nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly. Anisan'izany Andriamatoa manam-panoharana andro velomiadana Bearsan sy Andriamatoa raha izao fetra andro ny rina. Naneho ny heviny momba izany avy amin'ny fivondronambe an'ny sindikan'ny mpiasam-panjakana. Andeha ho arahantsika Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Nankatoavina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny didim-panjakana manendry an'Andriamatoa raha manam-panoharana andro ivelomiadana Bearsan ho sekretera jeneraly ao anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Teo ihany koa ny fanendrena an'Andriamatoa raha jao fetra andro ny irina ho talia jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana vaovao. Mankasitraka ireo fanendrena tompony andraikitra ambony ao anivon'ny ministeran'ny vola ireo ny avy amin'ny fivondronambe ny syndika ny mpiasam-panjakana. Izay aloha dia mankasitraka ny fanendrena ny talet general ny trésor le secretaire général vaovao ihany koa nivon'ny sampanarahany misana ny volam-panjakana eo a. Zany zavatra zany aloha dia anisan'ny zavatra mahatonga ny fiasan'ny raharaha rehetra eto amin'ny firenena mba handeha haingana indrindraindrindra eo anivon'ny asam-panjakana eo. Fa raha toa zany zavatra zany tsy mipetrapetraka ohatran'izay fa milona la zavatra na hoe misy zavatra foana manakana sakana eo a dia hiteraka problema eo anivon'ny fiainam-pirenena ray manontolo mihitsy. Ka zay a dia mankasitraka ary manohana andreo olona zay napetraka ireo zany. Faharoa manarakaraka an'izay koa misy efa ministera efa nitsidihan'ny confédération syndicat des agents de l'état zay tsy mbola ho teneninay aloha fa aleo andeha moramora ny zavatra rehetra fa mahafinaritra ary tena tsara ny fandraisana ny fomba entina manao ny zavatra rehetra amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fanendrena tompony andraikitra ambony ao anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny vola no tendrena nandritry ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny sekretera jeneraly ny ministera ny fanajariana amin'ny tany sy ny fananan-tany Ramatoa Rakoto Bebiarivola Marie Louise.